Entina na iatrehana ny ady atao amin'ny coronavirus izay nahitana fitombonana tato ato ireo tranga dia nisy ny fizarana kit hygiène ho an'ireo mponina marefo ao amin'ny commune ambanivohitr'i Toamasina izay notanterahan'ny UNICEF. Tsikaritra tato ato fa mihamiakatra ny tahan'ny olona mitondra ny tsimokaretina COVID-19 raha tamin'ny herinandro iny 4 hatramin'ny 10 desambra teo dia natratra 4,500 sy 700 ireo tranga vaovao tamin'ireo olona miisa 28 sy 700 sy 7 arivo natao fitiliana ary 8 ireo namonienina. Manoloana izany, mila mafisina ny fepetra sakana entina hiarovan-tena sy arovana mitsipartana hivalana aretina COVID-19. Antony indrindra, nitondran'ny UNICEF tolo-tanana an'ireo mponina tany Toamasina. Nisy araka izany ny fizarana kit hygiène avy amin'ny UNICEF nozaraina tamin'ireo fianakaviana marefo misa 300 arivo tao amin'ny commune ambanivohitr'i Toamasina izay ahitana DLM fanasana tanana, so ary savony. Tao anatin'ny 3 andro no nafanay nizara an'ilay kit hygiène izay misy mpisitraka teo amin'ny 300 arivo teo. Izy ireo dia tao anatin'ny arrondissement 5 eto an-tampon-tanànan'i Toamasina, dia ny arrondissement Ambodimanga, Anjoma, Ankiriry, Tanabosaingy ary Morarano. Tamin'ny ankapobeny dia tsy nitovy ny isany tao anatin'ny arrondissement 5. Ny antony dia tsotra, misy izay kritera napetraky ny UNICEF hoe olona izay marefo, izany hoe sahirana zany dia tsy maintsy zahay ny jerenyreny, ka ny tena maro zany dia Ankiriry sy Morarano. Somary efa goragora ny fanajana ny fepetra sakana ka miletanina ny mponina hiverina anaja izany, indrindra amin'ny fahazotoana eo amin'ny resaka fanasana tanana hoy ny UNICEF vokotany ao Tanambaosaingy. Fahita fô efa miala amin'ilay fomba taloha zany ny ankamaroan'ilay olona. Miezaka zany manentana indrindrandrindra fa masivy tokotany an-tegna magnomeo inona moa zany faneterana mampiasa an'ilay fanasantana. Anala fahasahiranana ireo mponina ny fahazoana izao fitaovana izao. Afaka nijaly tamin'ny siona angalana rano dia izy miloko akay dia ny savona androagna nasana tagna dia nanana fô sosiny taokany managna igny atao sosiny dia mioma lasa tagna ireo mpihinan-tragna mandeha miboaka izy kofa mandeha bazary atao kasiky isy mitondra kory vao miala. Araka izany dia mila mamerina manaja ireo fipetra sakana ny rehetra amin'izao fitombonin'ny tranga na coronavirus izao.